Hainao ve hoe nosy maitso Gasikara? Tsy haiko aloha fa za no nifandehan'ny tantara. Lesona nianaranay tany amin'ny T4, tamin'izay mbola nanofinofy hahazo 4-4. Nosy maitso hono satria hoe rakotr'ala. Zaza ambony tena ka dia nino tsy nalala. Be tokoa moa zany raha toa ka mba manontany. Lazaina fa maditra toy ny kopa malivaly. Lehibe ary fakain'ny lesona atao lasangano. Fa hay ty Gasikara efa tena tany ngazana. Raha tsy nisy teo moa zany zao ny velirano, dia inona natao hanavotra ny tanindrazana? Vao tsy ela akory zay ny may reny Amazonie, dia tsapa sy hita ontsa ny fon'ny Ramalagasy. Anaty Facebook mitosaka ny selfie, nandeha ny fanentanana an-tsary sy an-taratasy. Samia hono, zao tontolo izao mba miara-mientana, manentana amin'ny be sy ny maro mba hiaro ny ala. Ny anontaniny aza nefa tsy voakarakara. Bango tokana, mahay Madagasikara. Doro tanety mamely eto tsy mety miato, dia lasa fialantsiny foana moa ny fahantrana. Aleon'ny olona hono manimba toy izay maty, ny sasany aza moa tsy faly ny hanome tsiny hoe ny gasy hoa tsy mba hivoatra mihitsy e! Eny e, mba tsy nanimba indray moa zareo mantsy. Efa entanina amin'ny fatana mitsitsy fa e e aleo saribao ana 500 isan-taona mirehatra amin'ny faritra Boeny, mitaraina ny tany. Mitaraina ny ministera, ny faritra hafa efa may ny sasantsasany dia lasa hoe ny ministera no tsy manao ny asany. Ireo sehatra rehetra nefa hay fa mifampiditra. Ohatra, raha mihodina ny ozinina, midonaka ny setroka dia ilaina ny ala mba hanadio rivotra. Amin'izao izany nefa efa sarotsarotra. Vokany, miova ny toetr'andro, mihamafana ny andro, kere ny any atsimo, ny dahalo koa mamango, mikoropaka amin'izay fa hoe akaiky ny farandro. Tsy maintsy ho tonga aloha ihany izany. Asa baraingo? Fizahantany koa zao miankina amizay sady afahan'ny firenena mampidi-bola haingana ny vahiny tonga zany nefa iza inona kay e! Ny ala manko ty zao efa tapitra sy ringana, biby tao moa zany tsy maintsy hoe lany tamingana, toekarenantsika indrisy me totongany tsy mba mandroso kely aby de misy mamingana, hiandry banque mondiale leto foana angambany. Azon'ny lakera ka inona ny sera afahantsika manampy ny ministera mba tsy hitaveravera jiolahy amboeraoera toroy hevitra fa miodina ihany lera. Inona no lesoka ary zao raha ny hevitrao fa ny tsy fampim-bola enti-miatrika an'izany ndray faingo 16% raha ny vaovao no natokan'ny fanjakana zay ny tapaka sy lany. Tetibolam-panjakana 2020 no namariparitra sy nitsinjara ny vola samy nahazo ny anjarany avokoa ny tsirairay avy tao ny nanifinify dia tao ny natavitavy. Ole retsy e! Mahakivy nge lesy e 114 milliards ny vola tanaty malety e! Oay vola be zany leroa tsy hoe ray hetsy a! Zara zany ombeny fa tsy ndody mifetsifetsy. Tsy hoe ray, roa, telo, efatra, dimy, nge na enina, 23 be zao no savinavinainy no atao. Fanaraka tsara ny politikan'ny IEM raha io lelavola io ary ve lesy havita inona? Kivy ketraka ary finaritra ry zareo ao amin'ny ministera miasa ny tontolo iainana fa mba nomena vola ihany aloha ny anareo nefa manify zara raha misy atao karamany. Amin'ny taona ho avy izao misy fangatahana mila ampitomboina jiaby jiaby ny enti-manana. Isaorana mialoha an'ireo izay malala-tanana ndao hiara-hientana fa mbola lavitra ny lalana.